Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Dia mbola ampifaliana hatrany ny harabana antsika tsirairay avy, vahoakan'ny Ambatondrazaka, vahoakan'Alaotra ray manontolo isika aty amin'ny faritra Antsihanaka rehetra e. Tafaraka indray tsika amin'ity asabotsy faha-11 ny volana febroary ity, izany hoe amin'ity sabotsy ity amin'ny 9 ora maraina tsy diso eto amin'ny Cercle Chinois Avaradrova sy etsy amin'ny Sila. Etsy amin'ny vao miditra ny tanànan'Ambatondrazaka etsy dia ireo no toerana hihaonantsika amin'ity asabotsy ity ao anatin'ilay fifohazam-panahy sy fahagagana. Fifohazam-panahy sy fahagagana. Te hamelona mihitsy aho androany ny fanantenana ao anatintsika. Te hamelona aho androany ny tsirim-panantenana. Mbola ho avy ilay maraina vaovao. Mbola ho avy ny anjara masoandro. Mbola ho avy ny anjaranao. Mbola ho avy ny fotoana hampiposaka ny mazava eo amin'ny tokantranonao. Misy amintsika manko mieritreritra manao hoe, za ve dia efa nosoratan'Andriamanitra hijaly mihitsy e? Efa izao mihitsy ve ny lahatra e? Efa izao mihitsy ve ny tendrin-Janahary, tendrin'Andriamanitra e? Sa inona mihitsy no mahatonga anà dia zohim-pahoriana ohatr'izao foana ny fiainako, dia mijaly, dia tsy mba misy masoandro mihiratra fa dia ataon'ny olona ohatran'izao foana aho? Tena miteny aminao aho izay manaraka an'ity fahitalavitra ity eto an-tampon-tanànan'Ambatondrazaka sy ny manodidina any amin'ny faritra rehetra rehetra any izay manaraka an'izao fahitalavitra izao na ity onjam-peo ity fa tena mbola misy fanantenana ny aminao. Mbola misy fanantenana ny aminao. Izay ny antony hikarakarana an'ity hetsika ara-pivavahana lehibe ity, fifohazam-panahy sy fahagagana. Fifohazam-panahy sy fahagagana. Misy tenin'Andriamanitra anankiray any amin'ny Genesisy faha-18 dia ny andininy faha-14 dia izao mihitsy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra tamin'i Saraha sy Abrahama. Genesisy toko faha-18 dia andininy faha-14, fa moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehovah va? Amin'ny fotoan'andro raha ho avy ny taona toy izao dia hiverina aminao aho, ary Saraha hanana zazalahy. I Saraha amin'io efa antitra be, Efa nitsahatra ny fombam-behivavy, efa tsy possible hiteraka intsony Sarah, novangian'Andriamanitra indray izy mivady dia niteny an'Andriamanitra manao hoe, moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehovah va? Ho avy ny fotoana takan'izao hozy izy, hierina ny taona takan'izao, dia hitrotro zazalahy i Sarah vadinao. Tamin'izany fotoana izany dia raha nisy olona nare angambany tany ambadimbadika tany dia nihomehy. Ary tonga amin'ilay fitenintsika aty Antsihanaka aty hoe nanao faharahe mihitsy angamba ny olona hoe hahaha i! Inona koa izany tenenin-dry zareo izany? Izany ve dia mbola ho possible? Izany ve dia mbola mety hitranga indray? Fa rehefa Andriamanitra tompoko no miteny, rehefa Andriamanitra no milaza, tsy misy afaka hitsivalana, tsy misy afaka hiteny manao hoe fa ahoana izao? Raha Jehovah no miasa, tsy misy matohatra. Raha Jehovah no miasa, tsy misy mahasakana. Maro ny zavatra nataon'Andriamanitra, maro ny zavatra nataon'Andriamanitra tato anatin'ny volana vitsivitsy izay nandehanana nitory filazantsara manerana ny Madagasikara, any tany Fianarantsoa, tany Tamatave, tany Morondava, tany amin'ny faritra Moramanga, tany amin'ny faritra manerana an'Antananarivo. Be dia be ny fahagagana ataon'Andriamanitra, ary misy fahagagana izay tena hoe mampitolagaga. Tamin'ny herin'ny sabotsy lasa teo dia nisy vehivavy anankiray narenina tanteraka, tsy maheno ny sofiny. Tamin'ny voalohany dia ny sofiny anankiray no tsy naheno, fa ny ankavanana naheno. Rehefa nandeha ny fotoana, tsy naheno koa le ankavanana, zany hoe tonga de tsy naheno izy anakiroa. Izy mankany am-piangonana zany an, de jerena ohatr'izao ny vavan'ny olona de manaraka fotsiny. Ngamba le hira ohatran'izao zany fa ny tena marina izy tsy maheno. Le eo akaikiny eo ny jereny de rehefa mikipy maso lolaka mivavaka de mivavaka ihany koa izy fa tsy maheno n'inon'inona. Tao Antananarivo nitrangan'izany tamin'ny tapa-bolan'ny sabotsy. De efa kivikivy zany le anabavy hoe inona moa ny ataoko eto ko za ary tsy maheno. Za ary ty manara-drenirano fotsiny fa ahoana no ataoko. Tao anatin'ny vavaka izay notanterahana, misaotra an'Andriamanitra lehibe fa nisokatra ny sofiny ankavia, nisokatra ihany koa ny sofiny ankavanana. Hoy izay mantsy ny olona, ndao tsapaina eto, jerena eto hoe maheno marina ve ity vehivavy ity. Dia ny olona ery ambany ery no nasaina niantso azy, nanontany ny anarany na ohatran'izao. Tena marenina be io vehivavy io, tsy maheno ninininona. Mialohan'ny hidirany tao anatin'ny fiangonana, tao anatin'ilay fotoam-bavaka lehibe, tahaka ny atrehintsika amin'ity asabotsy ity. Mivoaka avy eo ilay vehivavy, maheno ny sofiny roa, salama tsara, matanjaka tsara, miverina amin'ny laoniny ny toe-batany sy ny fahasalamany. Ha! Izany Andriamanitra rehefa manao fahagagana. Misy fotoana ange ry havana, ianao no tady hamaha an'ilay olanao e. Ianao no tady hamaha an'ilay problème-nao. Ianao no tady haka ny toeran'Andriamanitra. Dia vao may ianao tafiditra ao anatina engrenage, vao may ianao tafiditra ao anatina problème, vao may ianao mihitsoka lalina. Ohatran'ireny hoe aty antsika aty Antsihanaka aty misy an'ireny e, aty Ambatondrazaka aty misy an'ilay hoe honahona. Rehefa latsaka ao anaty honahona ianao, arakaraky ny ikofokofonao vao may ianao milentika. Fa mijanona ianao, dia rehefa mijanona ianao dia miantso olona ianao, miantso vonjy ianao. Azo lava e! Azo lava e! Vonjeo re olona! Latsaka anaty honahona. Dia misy olona mitana hazo na mitana tady na hoe manome ny tanany ianao dia sintominy ianao miala ao anatin'ilay honahona. Fa tsy ianao no miezaka hiala ao anatin'ilay honahona, fa raha vao ianao no miezaka hiala ao anatin'ilay honahona dia vao may ianao milentika, vao may ianao difotra any anatin'ilay fotaka sy any anatin'ilay honahona lalina. Dia ohatr'izany mihitsy ny toerana misy antsika amin'izao fotoana izao. Arakaraky ny hiezanao hamahanao an'ilay trosa, hamahanao ilay problème ara-bola, dia jereo tsara anie ny zavatra misy e. Ohatran'ny hoe mivaha ny ato fa miditra ny ato. Ohatran'ny hoe milamina kely ity, tsy tena milamina ary a. Ohatran'ny hoe tady hilamina ny ato dia mipoitra indray ny ato. Ohatran'ny tady hivaha ny ato, miditra indray ny olana manaraka. Mba fantatrao, fifohazam-panahy sy fahagagana ny ilaina. Tian'Andriamanitra ho tahiana ny ara-panahinao, ho ampiakarina ny ara-panahinao, hatanjaka ny ara-panahinao. Izao manko, inona moa no mahatonga antsika hoe hiresaka an'ity fifohazam-panahy sy fahagagana ity amin'ity asabotsy faha 11 ny volana febroary ity, eto amin'ny Cercle Chinois Avaradrova, trano fivavahana vahao ny oloko, eo akaikin'ny Station Total, sa Jovena izy io. Inona no mahatonga antsika hiresaka an'izany? Hoe fifohazam-panahy. Ny antony dia izao, azo atao foana ange ny mamaha ny olanao e. Azo atao ny mitondra am-bavaka anao dia hivaha ny problème anao. Ho sitrana amin'ny aretinao ianao. Tahaka an'izany olona be dia be tantaraiko izany. Entina am-bavaka dia hilamina ny tokantranonao. Entina am-bavaka dia haheno ny sofinao. Eto, entina am-bavaka dia ho sitrana ny vavoninao. Entina am-bavaka dia ho sitrana amin'ny cancer-nao ianao. Fa ilay izy ilay hoe fifohazam-panahy sy fahagagana. Fifohazam-panahy sy fahagagana. Ny dikan'izany dia izao, ny ara-panahinao mihitsy, ny any anatinao any mihitsy aloha no hatanjahana. Ny refy ara-panahinao mihitsy no mila matanjaka miatrika an'ity taona 2023 ity. Be dia be anie ny olona tena miraviravy tanana e. Be dia be ny olona potika, rava, diso fanantenana, mamoa fo. Tena hoe mitrosona amin'ny tany ary tsy manozona. Fa ho an'ny olona tsy manana an'Andriamanitra dia tena sarotra ho azy ny hamakivaky an'ity taona ity. Sarotra ho azy. Ka ny kristianina ihany koa izay reraka ara-panahy, kivy ara-panahy, malemy ara-panahy dia voakilasy mitovy amin'izao tontolo izao. Ianao izany a, raha vao reraka ny ara-panahinao, matory ara-panahy ianao, tsy mahavavaka intsony ianao fa miraviravy tanana, variana mitanisa ny adinao sy ny problème-nao ianao. Variana mijery ny olanao sy ny adinao ianao ka tsy mahita tsy mahita an'Andriamanitra intsony, tsy mahita ny voninahitr'Andriamanitra, dia tadidio fa lasa mitovy kilasy amin'izao tontolo izao ianao. Fa mba ahafahanao miakatra mahita ny voninahitr'Andriamanitra dia mila matanjaka aloha ny ara-panahinao. Mila matanjaka aloha ny ara-panahinao. Averiko ihany, mila matanjaka aloha ny ara-panahinao, ary izay ny anton'izao fotoana izao. Izay natao ho an'ny vahoakan'Alaotra Mangoro iray manontolo, vahoakan'Alaotra, vahoakan'Ambatondrazaka sy ny manodidina rehetra. Izay maheno an'ity fandaharana ity na mahita an'izao fandaharana izao. Tsy hanavahana fiangonana n'iza n'iza fa natao hanampiana antsika rehetra rehetra. Fotoana lehibe io, fotoana mandalo io. Karazana fotoana iray ao anatin'ny zato ihany io. Hamangian'Andriamanitra anao, hitahian'ny Tompo anao ary hamahan'Andriamanitra an'ireo zavatra tsy voavahanao ireo. Hamahan'Andriamanitra an'ireo olana izay mitady ho raiki-tapisaka aminao ireo ary hahatongan'Andriamanitra ihany koa hampatanjaka ny ara-pananao. Hampatanjaka ny ara-panantsika. Firifiry ny olona efa miraviravy tany tonga any am-piangonana fa ny vatana ny vatana sisa ny ao am-piangonana fa ny saina sy ny fanahy mivezivezy. Tsy tsy tadidiny akory io, mivoaka ny varavarana izy tsy tadidiny ny tenin'Andriamanitra. Tsy tadidiny hoe inona ny toritenin'ny mompera tao, na ny toritenin'ny pasteur, na ny toritenin'ny apostoly, na ny evanjelistra. Izay nitoriteny tao, na ny katekista nitondra ny tenin'Andriamanitra. Tsy tadidiny izany. Fa feno loatra ny sainy sy ny fony. Hany ka lasa tsy miteraka, tsy mitondra na inona na inona eo amin'ny fiainany ilay fidirana am-piangonana. Ka ity fotoanantsika ity an, tsy hanavahana an'iza n'iza. Ianao izay manaraka an'ity fahitalavitra ity, manaraka an'izao onjam-peo izao, dia tena hoe natao ho anao mihitsy ity fotoana androany ity. Natao ho anao mihitsy ity fotoana amin'ny sabotsy ity. Na ity tenin'Andriamanitra androany ity natao ho anao. Fa ny fotoanantsika amin'ity sabotsy faha 11 ny volana febroary ity ihany koa amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny Cercle Chinois Avaradrova, dia natao ho anao ihany koa io, eto amin'ny trano fivavahana Vaonoloko. Na ery amin'ny Sila, ilay vao miditra an'Ambatondrazaka iny, dia misy trano fivavahana Vaonoloko ihany koa, dia natao antsika mianakavy izany fotoana rehetra rehetra izany. Hikarakarana anao io, tena hoe hitondrana am-bavaka anao, hahatonga ny ara-pananao hatanjaka, hahatonga ny ara-pananao hahery, hahatonga anao haharesy ny fahavalo. Misy fotoana ange rehefa aty am-piangonana ianao mahery e, fa rehefa any amin'ny tokantrano sy ny ankohonana misy anao any dia ohatran'ny hoe tady hiverina hanafika anao indray ny fahavalo. Dikan'izay, ny ara-panahinao mihitsy no mila hatanjahana. Elatra ny hiakaranao tahaka ny an'ny voromahery, hihazakazaka ianao nefa tsy ho sasatra, handeha ianao nefa tsy ho reraka hamakivaky an'ity volana febroary ity. Andao aloha ho arahantsika ny fijoroana vavolombelona izay nomanin'ny namana teknisianina, dia aorianan'izay dia miverina eto ny tenako mamarana an'izao fandaharana izao. Aza mbola miala aloha, ndao ary. Anarako hoe Dada anarako. Dada, ino raha nataon'ny Tompo taminao? Izany hoe nahazo anay aho, namian'olona mosavy tamin'akondro zaho. Tamina ino? Akondro. Akondro. Akondro nohandriko, nifitahiny zany za dia nihinana akondro iny. Dia tamin'ny 86 zany, dia nanomboka foagna hiatoko takato hatrizay hatrizay. Dia efa telo herinandro amin'ny ihany nivavahako tato, dia sy nijoroako vavolombelona teto, nizaha ananjy hoe nignina tsara ve za karakory. Tegna nignina tanteraka izy dia hoziko hoe ve tsy hijoro vavolombelona za fa za nieritreritra anahy tsy ho lava velona mihitsy amin'ny raha io fa iray manototra manoto-droa agnaty kôkô. Nanomboka tamin'ny taona firy ny tratran'ilay famosaviana? Tamin'ny 86. 86 ça fait? 1986. Eo amin'ny 37 taona zany ianao no tratran'izay? Ia. Tratran'io famosaviana io? Tratry raha io zaho. Anao firy taona tamin'izay? Ay tsy tadidiko sy eo amin'ny. Tsy tadidinao? Sy eo amin'ny. Fa tamin'ny 86? Ah. Anao akia zao firy taona? Zaho zao efa 65 taona. 65 taona. Ça fait tany aminao 20 taona tany ho any tratran'ny raha io. Ia. Dia tena narary be dia nahoana ny fisehon'ny aretinao? Zaho aza raha ohatra miankina amina seza ohatran'io zaho dia tegna manifitify manomboka tambokoka anahy. Manomboka lamosina akao? Ah, raha ohatra miankina amina seza ohatran'io. Dia manomboka karakory? Dia tsy mba sahy miankina zaho fa dia mipetraka magnano karaha io. Dia henonao marary mihitsy? Ah, marary ka. Tsy mba- Nandritry ny izay 37 Tsy taona izay. matelin-kanina aty. Manomboka, homana rano zaho manomboka izy. Homam-bary zaho manomboka izy an-tambokoka anahy akato. Letsiny zay 86 zay. Ia. Narary foana ianao. Narary foana izy fa. Dia tsy mahinan-kanina tsara be. Tsy dia mahinan-kanina loatra fa zany hoe nampizaha tamin'ny fotoana io, tamin'ny mbola fotoana le hoe raha iny zany dia misy olo mahay fagnafody iny zany dia nisy nagnano ody gasy namiana anazy dia iny nampijanonjanona ananjy bitika. Kanefa raha tsy mety afaka jusque za tonga Tamatave ety, tsy hitako tsy marina. De telo andro za zegny 3 herinandro zany tonga teto. 3 herinandro za zegny de mizaha fandehany zaho sy nitsanganako teto, zao izy tegna nigniny de zegny za vao mijoro vavolombelona. Asivo tehaka mafy zany. Efa tsy marary koa lamosina anao. Aha, tsy marary koa za. Mba omeo seza hoe izy e. Omeo seza hoe ho testena an'zany satria raha vao miakina ianao dia marary. Ah, miakina tsara be hoe. Ah, ah, ah. Vao magnano an'izao za dia efa marary izy. Marary ny lamosina akao? Ya, marary ka. Vao manano karaha io? Vao manoatra an'izao za dia miakina tsara hoe jerena hoe. Sape zany za tsy masahy mandry mihitsy lagny za magnala jusque mampiakatra. Azo caméra ve izy? Aleo teto aloha eto izy fa tsy azo caméra. Aleo izy tsy azo caméra tsara fa lefa tena caméra tsara. Ao. Be tsara hoe. Miakina tsara hoe ianao. Raha vao anao karaha io dia marary. Vao loatra zao za dia marary izy. Ka za zany halako mijakajaka foagna. Ah, salama za hoe tasia za raha tsy efa hitako porofo mazava tsara. Dia testenao tsara aloha. Tsy reniko izao dia efa tsy reniko. Halako mijakajaka foagna efa hitako fa mazava tsara izy. Dia nanakory le tato amin'ny ambavafonao? Aa dia ity tambavafoko ity ndraika tamin'izaho le hoe tany ambavafonareo dia nijanona izy. Ah, efa tsy nanina koa? Ah, tsy reniko koa. Ianao fa mahina kana tsara be? Ia, manary. Efa misotro rano tsara be? Ia. Efa tsy marary tsony? Tsy marary koa. Asio fitehaka mafy zany! Mitsangana! Mitsangana amizay anao. Ho avy ity rahalahy ity. Tsy miverina tsony ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. 37 taona. Tratran'ny famosaviana tamin'ny alalan'ny akondro. Fa tao anatin'izay 3 herinandro izay izany an, araka ny teninao moa izany vao mazava tsara fa tsy afaka miankina mihitsy ny lamosina. Dia tsy afaka mihinan-kanina tsara be sy misotro rano. Izao izy hitanao. Dada ny anaranao? Dada ny anarako. Ah, nandritra ny fita. Viavy nanome an'izany, viavy atao Izazafina zegny ny fitainy izao. Zay mpitaiza anao zay? Nanome ahy akondro ho anay. Ah. Ah, eny e. F'efa afaka ianao zao e. Asio fiteraka mafy e. Mahery sa tsy mahery ny Jesosinao? Mahery. Ndana maka place. Ah. Fiadanana. Fiadanana pasteur. Iza ny anaranao? Sœur Tiana. Ah, inona vaovao? Fahasoavan'ny Tompo isan'andro. Momba ny aretin'ny zazakely. Ah, inona nahazo ny zazakely? Feno nisy bain ngeza be le hitan'ny pasteur le vao tonga iny ianao le 13. Dia efa Tamin'izaho mety. tonga taty mbola ny Ya. tamin'le 14 zany Mbola nametraka. vonto be mihitsy izy tamin'iny. Dia za mbola tany Antananarivo dia tonga taty hanatsoan'ireo. Dia fantatro mihitsy le programme le 14 teto. Dia efa nentin'ny ray aman-dreny tany amin'ny hopitaly be. Izay no nisian'iny sparadrap be iny. Nefa raha ny tena izy tsy tokony hisian'iny le bay be. Dia nendahana le izy. Vao nendahana dia vaky. Dia izy iny an, notsofinao rano, dia nentina am-bavaka teto, natao délivrance foana, dia vaky iny, dia sitrana, dia vao sitrana iny an, dia lasa feno misy nana kely be dia be indray nanodidina mitepitepina kely be dia be, dia voninahitra an'Andriamanitra fa maina tanteraka le Afaka lohan'le tanteraka. zazakely. Hitako mihitsy. Ty zaza ty nisy bay be mihitsy tato amin'ny lohany tato. Tato tena fery be tena anona be fa hita hoe asana devoly mihitsy iny an! Fa tena hita hoe mivavahana io izy hitanareo. Asio fitehaka mafy sahady! Mahereza nareo mianaka! Mandroso indray koa nareo. Zovy anaranao? Velo. Vero? Ya. Akaiza mipetraka? Ambolo madinika fa za efa Fianarantsoa. Fa miasa aty Ambolo madinika za, ny zavatra tsy vavolombelona isak'alina foana za dia misy fan- misy zavatra manindry be anah. Isak'alina? Dia, dia isaka 12 alina dia manindry be anah. Dia tamin'ny lavabe amin'izay akaiky tsisy olo matory, dia mila tagnana olo amin'izay za dia tsy mahatsiaro tena. Nisy lehilahy roa amin'izay hamono anah io lehilahy io, tonga dia potipotika be hozy ny vatanako. Dia nivatra vavako tato dia nahita torimaso tsy nisahama intsony aho. Efa firy taona ianao no tratran'izany zavatra izany? Ah, ka mamakimaky nisy tromba dia nipita taminazy. Le tromba tany amin'ny mamanao io mipita aminao io? Nipita taminay, ya. Dia efa ela ianao no tratran'io zavatra io zany? Ya, efa ela zany. Nisy fotoana nihetsika be izy dia nisy lehilahy niaraka taminahy koa dia nanano. Nanano fitia ohatry fitia taminay Dia manindry anao foana ireo zavatra ireo? Ia, manindry anah Dia isak'alina ireo no manindry anao? Ia, isaka 12 alina mahatsiaro foana za tonga dia izy tonga dia manarona be. Dia le tsy nenao mbola kely dia efa tratran'ireo zavatra ireo? Ah, za mba efa lehibebe ka, efa maty mamako dia. Maty mamanao dia nifindra tany aminao ilay izy? Ia, nifindra taminao. Dia efa firy taona izay nifindra taminao ireo tromba ireo? Nanomboka mamako 15 taona, mamako maty, nanomboka 15 taona za. Mamako maty. Dia ianao izao firy taona? Ah, 24. Izany hoe teo amin'ny 10 taona teo, 9 taona teo izany no. Ia. No nisian'izay zavatra taminao? Ia, satria mamako tena matin'izay mihitsy. Matin'io tromba io? Ia. Tsy tromba ratsy, tromba ratsy le tsy manam-panambady toy ny dia misy fanahy zany, indraindray misy fanahy manambady. Le tsy mampanambady anao reny? Misy fanahy manambady foana zany. Le manao firaisana amin'ireny? Ia. Reny foana miaraka aminao? Ia. Dia isak'alina tratran'izay ianao? Ia, isak'alina foana za dia. Tao anatin'ny 10 taona? Ia, dia mitaraina amin'ny patron-ko za dia izy miteny vazaha foana dia zay foana teny. Dia oviana ianao nanomboka ni-délivrer-ny taty? Hanomboka tamin'ny sabotsy zany taty dia efa nahatsapa natory za. Dia inona no tsapanao? Efa mahita torimaso. Nefa hatramin'izay ianao tsy natory? Ia. Asio fitehaka mafy rahalahy Janabavy! 10 taona ianao nampijalian'ireo zavatra ireo? Ia. Dia tsindrin'ireo foana? Ia, tsy. Dia iarahan'ireo. Indraika ny lohako maharary be mihitsy sady tomombelona be mihitsy. Dia tsy nahita tory nandritra izay 10 taona izay? Ia, tsy nahita tory. Rahalahy sy anabavy an, mafy izany. Mafy izany hoe, ilay izy tsy hoe tsy mahita tory tsotra fotsiny an, fa tongavan'ireo fanahy ireo dia tsindriny, dia iarahany, dia vadian'ireo fanahy ireo, dia tsy ampatoriany, dia mafy izany. Dia ianao raha ho any amin'ny hopitaly be, inona moa fanafody omen'ny dokotera anao amin'izany? Misy fanafodin'izany ve any amin'ny hopitaly be? Ary raha ianao mankany amin'ny mpanompo sampy amin'izany, vao mainka maninona? Vao mainka mitombo izany. Herinandro izy no tonga teto, nanomboka nahita tory. Asio tehaka mafy! Tsika hoa tsy mandany fotoana eto izany. Ary ny ahy averimberiko foana rehefa tsy mahatsapa n'ininona aza maka aty intsony. Aleloia! Rehefa tsy mahatsapa n'ininona. Fa velona ny Andriamanitsika io. Aleloia! Raha vitan'Andriamanitra mitahy sy manafaka an'irony olona itony, vitan'Andriamanitra mitahy ny fiainanao. Amen! Ary izao no mahafinaritra ny Andriamanitsika, passe partout. Ahoana hoe? Passe partout. Manala anao amin'ny aretina, manafaka ny problème nofan-trano, mamaha ny olanao, manasitrana tension, manala an'izany devoly sy tromba ratsy izany, mahatonga anao hahita tory. Asivo tehaka mafy izany. Afaka tanteraka ianao zao. Vonona handroso hivavaka tsara ianao. Mahereza ianao, tsofiko rano ianao. Tsy miverina intsony izany devoly izany. Tsy miverina intsony izany ozona izany. Afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Faharavana tokantrano sy fahapotehana tokantrano no nahatongavako teto amin'ity fiangonana ity. Tamin'izany aho, tao anatin'izany faharavan-tokantrano izany, io vadiko io na dia tiako ary io taloha, fa tao anatin'izany faharavana izany nampifanena amiko eny an-dalana ireo dia andosirako. Lasa halako, tsy tiako mihitsy, dia tsy fantatro hoe ahoana dia noho ny amin'ny fiainana mandrakizay sy ny lanitra ary Jesosy Kristy a, dia naheno toriteny ahako. Dia rehefa naheno toriteny aho dia tonga teto. Fa rehefa tena nihaino ny toriteny teto aho dia nivavaka tsara, nanaraka fotoam-bavaka, ni-delivrena, tena afaka, nahagaga anah, niverina amin'ny laoniny ny fitiavako ny vady aman-janako. Tena nahagaga anah mihitsy. Tena voninahitra ho an'Andriamanitra. Afaka. Dia milamina ny tokantranonareo. Milamina tsara mihitsy. Dia mifankatia be nareo. Tena mifankatia izay Jesosy Mba teneno ary izy hoe iza ny anaran'ny vadinao? Nasandratra. Mba teneno je t'aime ary izy. Je t'aime kia. Isaorantsika an'Andriamanitra lehibe ny amin'izay témoignage mahafinaritra be izay a, nanentanentana, nanainganainga anao hoe ohatrohatran'ireny ny zavatra ataon'Andriamanitra. Za te hiteny aminao hoe averimberiko aminao mandrakariva, hain'ny Tompo ny zava-mahagaga rehetra. Raha hain'Andriamanitra ny nanome zanaka an'i Abrahama, nanome zanaka an'i Sarah izay efa tena lehibe, efa antitra, efa tsy possible intsony, hain'Andriamanitra ny mamaly vavaka anao. Hain'Andriamanitra ny mitaha anao ranabavy a! Hain'Andriamanitra ny mampandresy anao rahalahy. Ianao miodikodina eran'ny tanàna, tsy hitanao izay tany aleha, tsy hitanao izay hitondrana ny olanao sy ny problème-nao. Ianao very hevitra, kivy, ianao tanora mitady hamoa fo io satria voadonam-pitiavana. Tratrana problème resaka tokantrano. Miantso anao aho ho tonga amin'ity asabotsy ity. Manàna fanantenana. Manàna finoana. Aoka hientanentana ianao raha manaraka an'izao fandaharana izao fa misy fanantenana ny aminao. Azonao tenenina mihitsy ny tenanao androany hoe misy fanantenana ny amiko. N'inon'inona zavatra tenenin'ny olona, n'inon'inona zavatra lazain'ny olona, n'inon'inona zavatra ambaran'ny fahavalo, izao ihany ambarako aminao, hain'Andriamanitra ny zava-mahagaga rehetra. Misy zavatra indrasan'ny Tompo aminao fotsiny anie e. Misy zavatra takian'Andriamanitra aminao fotsiny anie e. Misy za, misy dingana, hetaheta, fanapahan-kevitra tian'Andriamanitra ho tanterahanao amin'ity asabotsy ity. Ary anisan'izany ny fahatongavantsika. Ny fahatongavanao. Manainga ny tenanao ianao, manainga ny tongotrao ianao. Ianao mihitsy no mibata ny vatanao. Dia tonga ianao miaraka amin'ny vady aman-janakao amin'ity asabotsy ity, dia ho hitanao ny zavatra ataon'Andriamanitra ao anatin'izany fotoana lehibe izany. Fifohazam-panahy sy fahagagana. Izay no lohahevitra antsika amin'ity asabotsy faha-11 ny volana febroary ity, ho antsika eto an-tampon-tanànan'Ambatondrazaka sy ny manodidina. Araraoty a! Tena miteny aminao araraoty, araraoty izany fotoana izany. Misy zavatra indraindray a, efa anokanan'Andriamanitra fotoana mihitsy hoe eto aho no manao an'ity zavatra ity, eto aho mamaha an'ity zavatra ity, eto aho no mamangy an'ity tanàna ity, mamangy an'ity faritra ity. Ka Andriamanitra mamangy antsika eto Ambatondrazaka sy ny manodidina. Tsy, tsy izay akory ny Andriamanitra. Zay dia mpanompo tsy mahasoa ihany fa ny tenin'Andriamanitra zay hoentina aminao, ny vavaka zay hoentina aminao dia Andriamanitra mamangy anao zany, Andriamanitra mikasika anao zany, Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao zany. Ary manina moa tsy olona any ambadika any nahita an'ity fandaharana ity e, na naheno an'izao fandaharana izao fa ianao, ianao, ianao. Misy dikany ange zany e. Tian'Andriamanitra loatra ianao. Tian'Andriamanitra hanehoana ny heriny ianao. Tian'Andriamanitra havotana ianao. Tian'Andriamanitra hatsangana indray ny fiainanao. Anjaranao ny manapa-kevitra. Pasteur mitory teny, mampianatra anao fotsiny. Andriamanitra miteny aminao fa hanao zava-mahagaga eo amin'ny fiainanao Izy. Fa anjaranao kosa ny miainga avy any amin'ny toerana misy anao. Ka alao hery e. Eto ny fianakaviana sy ny ankohonana sy ny namana rehetrarehetra amin'ity asabotsy ity. Afaka mandeha kibota ianao. Afaka manao spécial kely raha somary lavidavitra ny tanànan'Ambatondrazaka no misy antsika na somary misitaka kely ny renivohitra Ambatondrazaka dia somary miezaka kely tsika mba manao fandaniana kely na mba mandoa ny vidiny kely zany a mba ho tonga ao anatin'ity fotoana lehibe ity. Jerenareo tsara ange fa rehefa hitsabo tena ny olona ho any amin'ny dokotera e, mandany vola sy harena mihitsiny. Tena miaraka amin'ny fianakaviana, ny ao daholo ry dadatoa sy ny nenitoa sy ry zoky lahy sy ry zoky vavy sy ry dadafara, ry dadafara koa mbola ao rehefa hitsabo marary zay. Ka hitady an'Andriamanitra isika amin'ity asabotsy ity dia hiara-hirodona, hiara-ho tonga daholo. Nisy fotoam-bavaka zay nokarakaraina tao Antananarivo dia nisy fianakaviana anankiray mpiray tampo zareo, niara-tonga daholo nanatrika an'le fotoam-bavaka. Dia rehefa zohinao zany an, Dia ohatran'ny hoe mitovitovy daholo ny zavatra mahazo an-dry zareo efa-bavy miaraka amin'ilay anadahin-dry zareo. Dia tena nanokana fotoana mihitsy izay pasteur hozy izy androany an, mba hitady an'Andriamanitra, mba ho atao délivrance, ho entina am-bavaka, satria fantatray fa mila an'Andriamanitra ity zavatra mahazo anay ity. Dia tsy menatra mihitsy izy mianakavy, izy mianakavy niara-tonga tao. Ka mety aminao ihany koa ny tena hoe manao dingana, manapa-kevitra hitady an'Andriamanitra amin'ity asabotsy faha-11 ny volana febroary ity amin'ny 9 ora maraina tsy diso eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko, Cercle Chinois Avaradrova no misy an'izay toerana izay. Amin'ny 9 ny fotoana manomboka fa afaka tonga mialoha ianao. Marina fa somary ngezangeza kelikely ihany ny toerana fa tongava mialoha mba hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Tahian'Andriamanitra tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-.